fa eny ampahafantarana eny ve sa tsy ampahafantarana ampahafantarana iny valopy a izay nomena ireo mpitsara iny a no misy a ny anarandreo a izay ary iny a anankiray iny a no misy ny anarandreo izay ao hoazavainy andro ary hoe ahoana ny fomba ahafantarantsika ny vokatra. Iainao anatin'ny suspense tanteraka isika rehetra ato anatin'ny efitra ao anatin'izany ianareo mpitsara io ihany koa nareo anay tokantrano any a aza misy miala fa eto a no anolorana hoe ahoana ny valin'ny lalao a hiala eto izahay mianada somary ataontsika malalaka kely a eto ato amin'ity écran ity a isika rehetra no hitodika ho anareo candidat rehetra izay mipotra eo ny sarinareo a dia midina eto amin'ity sehatra mirehatra jiro ity a ianareo izay mipotra eo ny sariny a dia midina eto amin'ity sehatra misy jiro ity. Copy-coller Faragence Tana. Copy-coller Jess Flavy One. Mariana fa ny noty sy ny voatin'ny SMS no namoaka izao vokatra izao. Copy-coller Facre.
Découverte Madagascar, Mafali Mihisa. Vous êtes les 13 éliminés, compte à rebours terminé. Vous êtes les 13 éliminés, compte à rebours terminé. Vous êtes les 13 éliminés, compte à rebours terminé. Vous êtes les 13 éliminés, compte à rebours terminé. Vous êtes les 13 éliminés, compte à rebours terminé. Vous êtes les 13 éliminés, compte à rebours terminé. Tompoko lasy tompoko vavy tsy nisy nafantatra isika teo a fa dia izay ny valiny a ireo nasaina nandroso a no 13 tsy maintsy andao a izao fiarahana izao a mampalahelo izy ho an'ny sasany nefa ny vaovao tsara ihany koa ho an'ny sasany a izay ilay lalao a dia tsy maintsy manaiky izay tsika ary averina iatrany fa ny noty nomeny jury sy ny voatinina nareo tany tokantrano a no namoaka ireny vokatra ireny. Niana tao anatin'ny fihetsem-po tanteraka isika tamin'ity androany ity a ao ny afaliana ao ny ranomaso ny fitaintainana ihany koa tetsanjany izany a no mahatele réalité ny télé réalité. Makasitraka nareo rehetra niaraka taminay a makasitraka ireo candidat 13 a izay voatery tsy maintsy andao ny fiarahana mangataka tiaka mabe avy any aminareo mpijery zay ho andreo raraka rehetra. Manome fotoana ho antsika indray a ao anatin'ny quotidien miaraka amin'ireo 70 tafiakatra indray a hiatrika ny escale faro. Makasitraka antsika rehetra ny ekipa teknika rehetra mametraka ny mandra-peona ho amin'ny herinany indray tompoko lasy tompoko vavy. Veloma tompoko!